Manao akory marina koa fiaina toy io? Fiaina toy tsy mahazaka ahy sa zaho ro tsy mahazaka azy? Tsy ho zakako aloha toy. Fa tsy haiko moa ty vary kapoaky raiko 900 hay ty raha hanahaky izao. Aky! Vandy e! Vary tetehiny kapoaky raiky 300 io moa ka fa 900 sahady amizao. Pourquoi? Hay ty raha hanahaky toa. Ah! Tsy ho zakako toy, hamono fo aho. Maty aho maty any vasa. Tanà toy moa efa tsisy asa, vasa ino avao asa hatao tena toy io. Ze asa ilan-tena mila jala zao iaby. Zaho nareo mivaliky tena ah. Mantsitsiny ahy retoa ketsehiko e kanikaly. Ah. Ketseketsehiko any nareo, ndao. Ah. Rastey. Lavitsy iha zao. Aia koa io? Ah. Mariny zany. Lavitsy zao aho, ho mariny etoa avao. Fa iha voho avy ro baka lavitsy. Miala. Ty moa ka rasty mba hentao ny viliko ray aly. Tsaroako ty njara ialy fa hitanao studio zay e. Oe miala lavitsy ahy koa. Ka io tantaranako vaovao. Laha vaovao resaky raha ho hany koa volano. Tsy raha hany raha io fa hitanao studio zay ho asako. Ka manino koa studio zao tsy volaninao? Nanino zany studio tantaranao amiko? Volano raha zao reto sofiko. Studio io? Ty fokony koa maharary eto. Hainao studio io? Noelson ty tompony. Anara studio io amizay fa baliky. Ka video ntsika rey amizay rasy tsisy tsy ho ao. Manomboka am 2021 jusque 2022, 2023 video ntsika rey iaby koa ao. Zao nivaha zay fa zao nilitsy am studio io ataoko raha tsy maro hira. Maro hira iaby. Hira ao. Tsisy hira fahatantany lay fa hira nouveauté avao. Noelson zay nao. Ivazavazanao. Zay. Zao koa rasy de tena nieky. Tsika hombao tsy haiko aho e. Hombeo moa tsika io sandraky raha faraiko henany zay. Ka hombao moa tsika efa misy raha ilako zay ty ao. Ambahikily ao misy studio io. Studio io amizay lambo studio ambahikily ao. Io record ao. Tsisy mahazaka azy ty ao lambo resaky studio zao koa raha be ty a. Ao tsika hombao koa. Dao mitsangana e. Mitsangana efa tsika hombeo. Ia mosare henany trop trop tsisy jala io omeny 20. Ka volan'oro neny volan'oro baba aro beleza sy ny manavasava dolo malety ny levaky vava dolo malay manalo adala la manadala itsano tsy fa sy ny le taovao la ya misaintsay la ampodany ny vato mikaganao sanare tolo mivadiky bibe ty ponontsiky raike ze tanao farate isao isaky hale soa re ho maty manadala tolo ifa mandoro tany. Kirija kirijao ty fiainanao fa fiainan'olo tsy mampanahiranao. Kirija kirijao ty fiainanao fa fiainan'olo tsy mampanahiranao. Mikaganao sanare tolo mivadiky bibe ty.